Piadina ny fanadinana mpanjakana misy avalo amin'ny 20 sy 100 arivo no sitraka ny hetsika fanisakafoanana avy amin'ny fikambanana Leve de Morondava taorian'ny kaominina Bemanonga dia teto amin'ny renivohitry ny kaominina Morondava indray no nosafidian'ny fikambanana tamin'ity taona ity. Tanjona moa ny anampiana sy analefana amin'ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny indrindra ny famporosiana ireo mpianatra ilofo amin'ny fianarana satria ny fikambanana dia misehatra amin'ny fampandrosoana sy ny fanampiana ireo mpiarabelona amin'ireo asa sosialy maro tanterahina. Tahaka ny efa fanaonay isan-taona, fikambanana Leve de Morondava dia nanao an'izao hetsika fanampiana ireo ray aman-dreny ary fanampiana koa ireo ankizy amin'izao tohana ara-tsakafo amin'izao atanjo izao. Sagnatsiany vava, sagnatsiany lela, tsy hoe sahira tsy manako hoany regny zaza regny agnantsagno na koa ireo ray aman-dreny rehetrarehetra izay makasepy ato fa esaka izay nataonay izao ho fanampianan' izay fitsinjovana ny ray aman-dreny izay. Ary eto koa moa izaho izay président fikambanana Leve de Morondava zay magnambara avao koa fa maro avao koa ireo namana izay miara-mombonantoka tamin'izao fanatanterahana izao, agnisan'izay ny députéntsika député lany ato a Morondava député André Hajaresampa izay agnisany nanohana an'izao hetsika izao. Eo ny fiaraha-miasa amin'ny taleny mponina sy ny ato amin'ny derainy menabe indrindraindrindra Francisco Morondava izay agnisany nahafana nanatetaka an'izao. Tsy hijano amin'izao moa zany izao hetsika ataona izao fa androany natokana ho an'ny commune Morondava an'izay fanampiana reo zay ary fanomezalanja an'izay fampianara zay satria fantatsitsika tsara be fa ny fianarana no lova tsara indrindra. Mola itoy izao ary hoezahina ny fitazomana sy ny fametsarana an'izao hetsika toy n'izao ataona izao ary magnentana antsika ray aman-dreny koa hanosiky antsinjanakatsika ho tia fianarana. Tsy mijanona eo ihany ny hetsika ataon'izy ireo fa mbola izy ny fijerevana manokana ireo izay mendrika indrindra nandritry ny fanadinana mpanjakana tsy hoepeina. Foibem-panadinana telo teto Morondava araka izany no nisitraka izao hetsika no karakarahan'ny fikambanana Leve de Morondava izao. Nanomboka tamin'ny taona 2020 sy 2020 no nampisy ny tetikasa ara-pananahana feno eo amin'ny tanora ivelan'ny sekoly ary mbola mitohy amin'ity taona ity fampafantarana ny lalàna mahakasika ny fahasalamana ara-pananahana sy ny fandrindram-piterahana ny lalàna fototra amin'ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny lehilahy sy ny vehivavy ary indrindra fanabeazana ara-pananahana feno na éducation complète à la sexualité no tena ifitorana mandritra fanabeazana sy ny fanentana nataony avy eo anivon'ny FISA fianakaviana sambatra izay tetikasany UNFPA. Manavantage bebe koa ny tanora eto Morondava amin'izao amin'ny efa misy ny point santé de jeune FISA Morondava izay isan'ny resaka kolotsaina ara-pahasalamana isitran'ny tanora maimaim-poana zany. Kenjehina amin'izao moa zany hoe fampafantarina lalàna mikasika ny fandrampiterana zany hoe le lalàna 2017-43 dia eo koa ny resaka ady amin'ny herisetra zay nyarana amin'ny population zay hoe fampantaran'ny olona mikasika ny lalàna 2019-008. Tsy ny tanora ihany no entanina amin'ny resaka fandrindram-piterahana fa na ireo ray aman-dreny ihany koa. Anisan'ny toerana izay ahitana tsimokaretina VIH/SIDA ihany koa ny faritra Menabe ka antony anaovana fanentanana mahakasika ny fisorohana sy ny fanaovana fitsiliana matetika. Ao anatin'izay hoe fanabeazana ara-pananana feno izay a dia indrindra ny tanora tena cible ao anatin'izay ary ny tena hoe andraikitra sahana ao anatin'izay dia manentana ny tanora mba tsy ironana anatin'ilay hoe vokatsy ny irinana ny vokalo loatra ary manentana ny tanora ihany koa mba iroso ao anatin'ny atao hoe resaka depistasy ary ny fitsaboana ny aretina azo avy amin'ny firaisana ranofo.
ary tena manentana indrindra ho antsika tanora mba tena hoe hisetra ao anatin'izay mba hananantsika ho avy mamiratra, hananantsika ho avy tsara ary mba hampilamina ny fiainantsika any aoriana. Nanatanteraka iantsika fanentanana nandritra ny telo andro tao anatina fokontany telo Avaradrova, Andavatoara ary Tanambao izay narana fanentanana ankalamanjana na fanahim-panakanto avy eto an-toerana araka izany ny fisay eto Morondava, nisy ihany koa ny klinika mobila izay avy any Antananarivo nitety ireo fokontany mba hitsinjovana ireo tanora mba tsy ho tratry ny herisetra sy ny aretina avy amin'ny firaisana ranofo. Mbola hisy ny hetsika toy izao ny 25 jona ho avy izao dra ny fanazavana trano. Tsy miala amin'ny politika mpanjakana napetraka ny filoham-pirenena ny tanjony avy eo anivon'ny tafika malagasy amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra sy ny fanajana ireo andro telo ny fanajana ny maha-olona, ny fampiroboroboana ny indostria ary ny fahaiza-manao eo amin'ny fitantanana fototra lehibe ampandrosoana firenena dra ny fanazavana. Tsy maintsy misy araka izany ny famindratoerana eo anivon'ny tafika antony mampisy ny famindram-pibaikoana tanteraka ny herinandro teo moa ny famindram-pibaikoana teo amin'ireo komandy ny brigade d'infanterie ouest tarotonto izay isana faritry Menabe sy Melaky. Fototra lehibe ampandrosoana ny tany sy ny firenena, ampandrosoana ny tafika malagasy satria raha tsy misy zany atao hoe fahaiza-mitantana izany dia tsy ho hisy izany atao hoe fampandrosoana izany. Ary farany dia fiadiana ary mitsingeny andriamatoa ministry general misy ny fiarovam-pirenena sy andriamatoa general lehibe ny tamozan'ireo tafika izany ady atao mikolokolo izany eo ampanatanterana ny asa ary ny eto anivon'ny tamozan'ny tafika tanety izay adidiko dia hiady ary tsy handefitra amin'izany fanaovana kolokolo eo ampanatanterana ny asany sy ny andaikitry na andrenivohitra izany na an-tanàn-dehibe fa dia izay moa no hijoroanay fibakoana eo anivon'ny tafika malagasy dia ny anaramaso an'izany fanatanterahana an'izany politika mpanjakana izany ao anatin'ny mangarahara tanteraka ary tsy hitady ny tombontsoa manokana fa hitady ny tombontsoany daholobe satria manana tamberina andraikitra goavana izahay ato anivon'ny tafika malagasy sy indrindrandrindra eto anivon'ny tafika tanety amin'izany fampandiana fahalemana mba hahafahany vahoaka tsy mandadarina mandroso ary miasa ho amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ny kolonely Ralay Mampandry Benoaraka izany no solotenany jeneraly Andriataolo Tsilavindato Honore izay voatendry isana andraikitra hafa. Etsika ara-tsosialy maro samihafa no nitanterahin'ny fikambanana Tomira Natoliara miaro raiky hatramin'izay 25 taona nijoroany izay. Androany dia tsy nanadin'ireo mpikambana ao amin'ny fikambanana Tomira Natoliara miaro raiky ny filohan'ny fikambanana Vita sy Jean Dede na Dede Tomira amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena izao fa dia nanolotra fanomezana mba hifalian'ireo mpikambana amin'ny Tomira Natoliara miaro raiky ary nizara ihany koa arendrina ho an'ireo zanaky ny mpikambana ao amin'ny Tomira na fikambana ny Toliara miaro raiky ny filohan'ny fikambanana. Gn'antony hivorihatsika androany tsy maro fa raha raika avao dia ny fahatongavan'ny 25 jiona ka izay gn'antony hivorihatsika mirofoko handray anjara ny Tomira Toliara miaro raiky izay mbo tsy maty hatramin'izao ary faelaela ny nijoroany tamin'ny taona 2022 hatramin'izao dia mbola velona ny Tomira Toliara miaro raiky. De tsara avao koa gn'ahafantarantsika fa manomboky isaky fokontany koa tsika hanao asa soa ka raha manao an'izay ny kambanatsika eo hijery ny sosialy mbahoaky, hijery ny fampandrosoana amin'ny tanàna, zay ny fivoriandroany dia hitety fokontany tsika eo fa nanao tsika taninarena nanao betania tanàmbao tamin'ny maray dia mbo hotohizantsika zay fokontany favonina
diavy tsika hanao karazana siasa tokony atao any na asa tagna maro na misy raha hafa tianareo atao dia raha tsika manao. Fa ao anatin'ny fiatrehana ny fetin'ny fahaliovantena dia nirosy tamin'ny fahafahafaobe ny avy eo amin'ny komina ambony vohitry Toliara nanomboka ny herinandro lasa teo. Ireo mponina enanivon'ny fokontany no ampandraisina anjara mivantana amin'izany asa fanadiovana fahafahafaobe izany. Androany moa irahantsika mahalala fa akatoky ny enina amby roapolo jiona fetim-pirenena fahaefatra ambenimpolo taona ny nazontsika fahaliovantena amin'izao enina amby roapolo jiona efatra amby roapolo sy roa arivo izao. Ka androany moa zany dia manao fafatsika fahafahafaobe satria mba akatoky ny fetim-pirenena mba mila tanàna madio. Ka andaotsika hiaraka makany amin'ny tsara mba hampanisoantsika amin'ny Toliara. Zava-dehibe ho an'ny vahoakany fotony ny fifisian'izao fahafahafaobe izao madio ny tanàna, antoky ny fahasalamana no sady manefa didy sy fandraisana anjara briky amin'izao fetim-pirenena malagasy izao. Misy ahotra ny be ny tanàna ny Toliara voalohany zahay vahoaka be tany an-tanàm-bao. Faly be faly zahay noho ny fahatongavana amin'ny tanàna ty manentana anay amin'ny tanàna madio mahasalama. Misy ahotra lahy misy elemera lahy fa mazava tanàna toy madio koa misy izay ranonay mandeha soa. Zahay toa le tsy matatsy la mandeha haly satria na mameranay io jiro polisy ndray koa tananay ty mbô madio fa ve da zahay mandeha mposinay fa tsy mitototry fa midamy le misosa soa. Nirongatra tato hato ny fanondranana biby sy zava-maniry an-tsokosoko nivoaka avy ato amin'ny faritra atsimo andrefana raha ny fanadiadiana natao. Araka izany dia misy lesoka ny fampiharana ny didy aman-dalàna fiarovana ireo karazan-java-mananaina ireo. Nisy ny fivoriana niarahana tamin'ny OMC na organe mixte de conception atsimo andrefana niarahana amin'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy teto Toliara nametrahana paikady hiadiana amin'ny fitrandrahana sy fanondranana sokatra sy varika ary jabihy na pakipodiom mantsokosoko. Ankoatra ireo hevitra ny vohitra nandritra ny fivoriana dia hatsangana ny task force eny anivo ny faritra. Iarahantsika malala moa fa betsabetsaka ny raha nafana momba ny trafika ilisita ny biby sy zava-maniry zay mianga avy eto amin'ny faritra atsimo andrefana ary ny ra ny andriamatoa premier ministre sy andriamatoa filoham-pirenena ivory ny OMC mba ahita vaholana momba an'ireo trafika ireo ary natao fananiny mihitsy ivory eto akianja eto amin'ny faritra arovana renial mba anome lanja kokoa an'ireo karazan-java-mananaina ireo. Ny tafiditra ao anatin'ny resaka miaraka amin'ny OMC izay taritiny andriamatoa prefet de toizana ny ezaka sy ny paikady ny fanjakana malagasy momba ny ady amin'ny trafika tsara-dalàna. Ohatra ny kontrôla efa mafisana na ny zotra nasionaly na ny any fotiny mila mafisana koa ny fanentanana any ny fokontany mba zaraina ho an'ireo mponina mipetraka manodidina ny faritra arovana izay misy an'ireo karazan-java-mananaina hoe inona ny zohany fa inona koa ny zavatra tsy azo atao miaraka an'ireo karazan-java-mananaina ireo ary ny fanentanana de anisan'ny vaholana lehibe ao anatin'io paikady io. Ny firaisankina koa ao anivon'ny OMC de zavatra tena ilaina tena mafisana ny firaisankina raha nisy ny task force international izay natsangana tany ny Thailande miaraka amin'ireo firenena hafa de asiana koa ny task force regional izay taritiny andriamatoa prefet miaraka amin'ny CTD sy STD maromaro miaraka amin'ny force miaraka amin'ny mpampiatra lalàna ary ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy. Jabihy na pakipodiom efatra sy fitonjato isa indray no tratran'ny polisy ny fipy atsimo andrefana tao amin'ny komina ambanivohitra ny Miary distrika ny Toliara faharoa ny dimy amby folo jiona efatra amby roapolo sy roa arivo teo. Saika havoaka amin'ny lalam-pirenena fahasivy ireto jabihy ireto izao tratra izao
araka ny loharanom-baovao azo ny polisy ny fipetoliara dia saika hoentina hihazo ny sisin-dranomasina izy ireto ary haondrana hivoaka ny Madagasikara. Raha fanataonay gny raha tisage tagnatin'ity toerana ity, eo amin'ny roa ora ny laninay zay vo nahita nytiky. Misy efa toerana ny fambolena azy a, de nahitanay koa tamin'izay pakipodioma efa maina nafenireo tagnatin'io ala zay nidoran'ireo ambony ao, zany hoe maro tokony nahitany eo mizato mahery moa zao tao fa nidoran'ireo, efa maina daholo ireo. Raha araka ny vaovao azony eto amin'ny informatera moa zany izy io de miala amin'ity toerana ity rehefa vita isa dia halefa mahazo mihazo an'igny RNF io, halefa lakana na halefa botry handeha sambo mankany aondrana mankany ivelany. Ny aliny iraika amby roapolo jona efatra amby roapolo sy roa arivo kosa dia tratra ny velam-pandriky nataon'ny polisy ny fipatsimandrefana ihany ny enina amin'ireo mpanao trafika jabi ato amin'ny faritra atsimandrefana. Ro amin'izy ireto dia teratany vahiny. Tratra miaraka amin'izy ireo ihany koa ny jabi dimanjato fototra mahery ankoatra ireo jabi efatra fitonjato isa tratra ny dimy amby folo jona efatra amby roapolo sy roa arivo teo tao amin'ny komina ambanivohitra ny Miary distrika Antolera faharoa. Mirongatra araka izany ny fanondranana jabina pakipodioma Antsokosoko tamin'nyity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha mpitahaina tamin'ny taondasa. Raha ny taona telo amby roapolo sy roa arivo teo dia jabi roanjato sy arivo isa no tratra ny tombo isa, nefa izany raha toaka mahatratra eninjato sy roa arivo isa tamin'nyity taona ity ary mbola miampy any reto roanjato sy arivo mahery tratra ireto. Taorinany fandalovaminitry ny environnement dia nanentana izy ny hanamafisana zany fiarovana ray pirenena zany dia omaly raika amby roapolo jona dia nahazo loranom-baovao ndray koa zahay fa misy bababinay na jabi ihany koa miala avy any amin'ny faritry tampony natao ny velapandrika ka tratra somatsara ire olonareo, zany hoe eo eo amin'ny dimanjato fototra eo io jabi tratra tamin'ny raika amby roapolo jona alina io. Olona enina mitratra anay tamin'ireo ka teratany sinoa ny roa mazavoazo malagasy ny efatra ambiny ary zay tao polisy pirenany ihany koa dia tsy mamela mahazo fa zay tratra dia tsy maintsy ampiarina aminy lalàna. Dia marina fa ny ireo 700 pieds tratsika amin'ny 15 ireo zany dia mbola andreo ressortissant étranger chinois ireo zany ireo, nefa fa tamin'ny voalohany moa zay tsy nanagnana porofo izy tamin'izay fa amin'izao izy feno porofo angamba ny fitsarana na mahamaritra an'izay. Tombanana ivoaka raha mpitso ariva ny valim-panadinana CPE raha hoany siskony toliara voalohany efa vita ny fitsarana ary efa ao anatin'ny fikirakirana ny fampidirana ireo naoty ao anatin'ny solosaina ny avy ao amin'ny sisko toliara voalohany amin'izao fandaminana ara-teknika toy ny fanaraha-maso akaiky ny naotin'ny ro mpianatra no isan'ny mampitarazoka ny famoahana ny vokam-panadinana. Ny fikarakarana eto amin'ny sisko toliara voalohany raha ny fanadinana CPE sixième no isina teny dia efa militra amin'ny transcription isika amin'izao andro hitenena antsika zao manomboka amin'ny voaora ary vinavinaina izany ho tampitsa amin'ny rahapiso ny transcription dia manao nettoyage aorin'izay dia manao envoi sms makany amin'ny ministère fouibe dia miandro ny valicitation ny ministère fouibe dia raha ny faneriana dia tokony rahapiso arifa rahapiso alina no mivaly ny fanadinam-panatrakana CPE sixième eto amin'ny sisko toliara voalohany. Isika moko zany raha ohatra ka raha maka référence amin'ny sisko namana hafa par rapport amin'ny résultat ny fivoahan'ny résultat examen dia maromaro ny paramètre mahatonga ny namana sasany efa nahafa avoaka ny résultat andro voalohany. Antsika somary mandehana amin'ny 3922 dia somary maromaro ihany zay effectif zay, eo ihany koa ny paramètre raha tsy resaka ao amin'ny resaka machine izay ampiasaintsika
isaora nary ny sekoly tsy miankina anankiray ao avy amin'ny katolika izay tsy dinidiny loatsy no itenena ny anarany isaorana mitafitafo izay no fanomezana reto a machine afahana ho anao nyreo transcription reto tsy anaiky intsony ny tsindra zolena ireo vahoaka ao tsingorotelo manoloana ny fibodian'ny teratany vahiny iray ny tanin'izy ireo nambarany lehibe ny fokontany teo aloha fa tsy nivarotra ity tany ity izy tamin'ny fotoanandrony ary tsy nahafantatra ny fisian'izany ka sokajiny ho taratasy natao an-databatra ihany izany tsy voasambana izao izy hatrany fa efa nisy ny taniny nibodoiny teratany vahiny io talohan'izao tranga mahazo reto vahoaka ao tsingorotelo reto izao ary taniko na laiko ny azy tsy viniry namiko na lany ka ia to koa iny hoadika atao koa iny zao lefa ho mariny zao tamin'ny nanova bornazy aty manko itopo sy domaine tsy afaky manao bornazy raha tsy misy soniany sy fokotany iana masonia tamin'ny 2012 masonia zao zay vao marantonyako tsy natrepoko zao nahagaga ireo vahoaka ihany koa ny fanaovan'ilay teratany vahiny ny rétablissement de borne kanefa nilaza ho tsy nisy nivarotra ilay tany tamin'io teratany vahiny io niponina teo antoerana ao zahay tena gagagaga boro napetrany vaovao tia ifa nanao boro teto taloha hoy ty teniny aminay bakeo hoe mbola nanao boro vaovao ndray ao ny mahagaga anay andry horohoro natao anay teto mahagaga fa vatantegna koa enaniky zao le kely tsy ho tiana ampivy etoa laha mivola hoe mialazy teto nareo miala ino ty antony ialanay zahay tompo tana eto nataony boro tsy nila mera tsy nila fokotany napetrapetraka avao boro zao nampametra-panontaniana avy amin'ny fahadidian'ny tanàna Belalanda sy ny ankamaroan'ireo mpona ihany koa ny fametrahana borne ao anatin'ny plage izay lazain'izy ireo fa tsy manaraka ny pas géométrika tsy misy acte de vente aia le olo fa laha ohatra le fokonondreo milaza hoe tia na mily azy miala iaby reto mariny zay sa tsy mariny lafa misy raika aminareo na mily azy miala anareo dikan'izay fa nisy olona mily io fa laha mbola tsy nivarotsy retoa fa misy zavatra ohatran'io tsy maintsy atao ny opposition hoe mety sa tsy mety enteonareo le zavatra io hoe boronazy anaty rano mbola tsy nahita aho nanomboko nahakelikely ahy eto misy boronazy koa atao anaty rano eny izay mahatonga vahoaka reto mivola hoe anabolatabotsy nahavitan'io fa tsy mariny io tsy tena tsy nantsinamana fa mba manentinenty raha avao hoe 25 metre baka roa zone de pas géométrique aio ma le tany titre igny la mieritreritra zany zahay titre ambony latabo io fa tsy marina zao titre io de isahorany nareo ray aman-dreny izay tonga etoa fa zah aloha mangataky de mangataky mafy aminareo mba hanoy heny toy asa toy izay zany gnampy aminay fokon'olo nanaiky ny fandaminana ihany ireo vahoaka ho tsingorotelo komina ny Belalanda ka nanaiky ny anoizana ny fivoriana sy fandraisana fepetra momba ity raharaha ity aoreny fetim-pirenena izao araka ny fandaminana nataony OMC teny ifotony tamin'ny misasakaly ny alahady fa 13 ny volana jona no nivoaka ny valim-panadinana CEPE tato anatiny sisokoana Ambatonozaka 6/70 faingo 7/70 isanjato ny tany voka mpanadinana tamin'nyity taom-pianarana ity raha toka raiky 7/70 isanjato izany tamin'ny taondasa tsy aivina fa miisa 5/50 sy 8/80 valorivo tamin'ireo mpiadina 5/50 sy 7/80 valorivo no tonga niatrika ny fanadinana tsara ny vokatra ary faly ireo ray aman-dreny era tetaina mihitsy no tanatin'izay herinandro zay fa rehefa mba hita ny valiny ao ny anaran'ny ankizy de faly sahirana aloha eto fa miatrika ny fidirana ndray manao hoana ndray ny falomalana ny fidirany amin'ny roansy ny retraretra lavon-jandary teo anivon'ny kompani nandelamena ny jiola raindahany iray izay ao anaty tambajotra mpakankery ny sympandroba izay mpanao asa ratsy tao amin'ny distrika Namparafaravola sy Maritsara ary Andilamena iny nikasa nafika fokontany iray tao amin'ny kommunina Bemaitso distrika Andilamena izy ireo noho izao sarinao izao taoriny ny loharanom-baovao nisy moa ny fisafoana natao nandritra ny alina ary tao anatin'ny fanomezana loharanom-baovao no nahafahana nahatratran'izao dahalo zao a zay nikasa anafika na handroba aty amin'ny fokontany Ambatolampy anatin'ny kommunina Bemaitso ato anatin'ny distrika Andilamena ka eto zahay dia manamafy fa mitohy ny hetsika ary tsy mitsahatra ary
mangataka fiaramiasa indrindrindra moa aminareo vahoaka amintsika vahoaka mba hisy ny famezana aloha rambovao maropotitra mba hahafahana mamongotra hatramin'ny farany sy miadiny mpanao ratsy izay tsy tery lalana fa manana roatra indrindra amin'izao vanim-potoana fety izao a fiakaram-bokatra raha teo aty amin'ny faritra aloatra mangora ka tsy tokony ho andriandry anana retina antsika fa tokony ho mailo mandrakariva zany ary hifandray tsy tapaka aminay mpitandro filaminana fa vonona izahay hifanometanana. Tsy tokony atao ampisarabazana ny malagasy malagasy ny tsy fitovian-kevitra ara-politika hoy ny reverant Radjarchan Charles Olivier filoan'ny FFKM. Fotoana izao izay tokony amerenana sy anamafisana ireo soatoavina mahamalagasy ary izany no tokony ho aseho amin'izao fankalazana ny fa efatra ambin'nypolo taona niverena ny fahaleovantena izao mba hisiny fampandrosoana eto Madagasikara. Tsy fifanajana ny fifanenjehana ny fifanalavitana indrindraindrindra fanjavonana tsikelikely zany o tena hoe fihavanana tena mahamalagasy atsika zay ka rarotina zao efatra ambe folo taona zao a mba hitodiantsika mankany amin'izay a afatra avy amina FFKM zay hoe andeha tsika malagasy hifankatia andeha ny hevitra ara-politika maro samihafa tsy ampisaraka atsika fa andeha ao anatin'ilay firaisan-tsaina mpandroso ny firenena zay ny tena tanjona lehibe indrindra hiara-mitondra mbavaka hatran'izao firenena izao a mba handroso amin'ny famirapiratana satria rehefa mandroso ny firenena dia feno fiadanana sy fivaliana isika. No tanterana ny Alahady folakandro lasa teo ny fiara-mivavaka ho fitrotroana mambavaka ny firenena. Akoatra ny vavaka iraisam-pinoana fizahampahasalamana ho andry zokolona dia efa vonona amin'ny fankalazana ny enina amby roapolo jona ny iverena amin'ny fahaleovantena ireo vahoaka eto Moramanga ary ny mampiavaka ity fankalazana ity dia ny fisian'ny matso lehibe ny enina amby roapolo jona ampiasana ny kianja manara-penitra voalohany taorian'ny fahavitany. Ia, ny antony nanatanterahana an'izao fizahampahasalamana ho an'ny mpiady tetanindrazana sy ny zoky olona mihoatra ny dimy ambin'nypolo taona izay tanterahany fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny foloalindah sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia natao fanatanterahana ny toromarika izay nomena andriamatoa filoha tamin'ny filakevitry ny ministra tamin'ny volana marsa ho fanaraha-maso fifiahinan'ireo zoky olona indrindraindrindra ireo mpiady titanindrazana. Ny taminy isika vahoaka ny Moramanga tsy akanavaka mba ho tonga anotrona ny mpanao matso sy ny mpandray anjara rehetra ao amin'ny kianja manara-penitra izay malalaka dia malalaka tokoa antonina antsika rehetra io fa entanina antsika mba ho tonga amparesaka ny fety izay tanterahantsika ao amin'izay kianja manara-penitra izay. Tsy adinin'ireo fikambanana mefanampy izay tarihan'ny filoha ambonin'any razafy mandroso virisiny ihany koa nanome fanampiana ho an'ireo ankizy vafonja misy adimy amby roapolo ao nyfonja ben'ny Moramanga. Nanolotra fanampiana izy ireo amin'izao akatoko ny fankalazana ny enina amby roapolo jona izao. Izahay eto anivon'ny fonja be amin'ny Moramanga dia manolotra fisaorana lehibe ho anareo anivon'ny ministeran'ny mponina izay eto Moramanga zany a eo ihany koa ny fikambanana mifanampy a izay nanao izay ho afany amin'ny fanampiana ny ankizy a sy ampitaona ty anivon'ny fonja be amin'ny Moramanga. Faly izy ireo a tahaka ny ankizy rehetra ny velany any a fa dia makasitraka indrindra tompoko amin'ny fiaraha-miasa fa dia mahafinaritra ny fifanohanana tahaka izao a mametraka ny ankizy a eo anivon'ny fonja be amin'ny Moramanga tahaka ny ankizy rehetra any velany any a mba misitraka samy faly ihany koa amin'ny saramanitra toy izao. Makasitraka indrindra tompoko. Feno fandaram-potoana raha ny fankalazana ny niverena ny fahaleovantena ny eto Moramanga ary efa milamina avokoa ny fanomanana indrindra ny lafiny fandriam-pahalemana ahafahany vahoaka amin'ny fety. Mitoboka iainy an-tsena ireo kilalao sy arendrina ho an'ny ankizy amin'izao ray andro tsy atongavan'ny dimy amby roapolo jona fitondrana rendrina izao eo amin'ny tsena be an'ny Moramanga. Tao anatin'ny dimy taona dia nihena ny fanjifan'olona ireo kilalao ireo noho ny fahefa amin'ny vidy. Somary tsy de misy tsena zany zao raha mihoatra amin'ny isa taona satria efa amin'ny vidin'ny olona mihitsy zany somary latsaka raha ny fijerinay anazy o ny akendrina taratasy somary jerijery ale moramora zany ny olona
faire les sumari à mon bon qualité de ce mandé l'autre les arrières ratatas sont sumari titinul ça tient bambam ici lui ça ira non faux et que c'est un aïra malala dans les fermes sumari maf maf tient les gésapoules ça ira non. Manomboka amin'ny sarany 3 arivo ariary ka hatramin'ny 3 alina no vidin'ny arendrina sy kilalao eny an-tsena. Manomboka misy mividy ihany koa tamin'ity taona ity ny arendrina taratasy izay azo lazaina fa mora eny amin'ny tsenabe any Moramanga. Miamaro hatrany ireo tanora liana amin'ny fampianarana teknika sy fanofanana arak'asa aty amin'ny faritra Itasy. Ny tombo isa ireo nysoratra anarana niatrika ny fanadinana fifaninanana hidirana amin'ny taona voalohany eny anivon'ireo lise teknika aty an-toerana. Natratra 80 sy 500 izany raha 700 mahery tamin'ny tondasa. Ndotsaina ny alakamisy 20 sy zoma 20 jona teo izay fanadinana fifaninanana hidirana amin'ny taona voalohany eny anivon'ny lise teknika izay ka samy nanana fohibe mpanadinana avokoa ireo lise teknika telo tato amin'ny faritra Itasy. Misy lise teknika telo moa eto amin'ny faritra Itasy dia lise teknika ny Miarina Arivo, lise teknika ny Soavinandriana ary lise teknika ny Arivonimamo. Ny lalam-piofanana misy aty amin'ny lise teknika telo aty amin'ny faritra Itasy dia ao ny taotrano, ao ny fitantanam-bola sy ny varotra na ny hoe gestion G2 sy G3 ary ny fambolena sy ny fiompiana na ny hoe secteur agricole. Tsara manamarika fa tato ato ny tena betsaka mpisehatra indrindra izay tonga ety aminay mahaliana ny tanora dia ny resaka fambolena sy fiompiana izany tena mahasitona tanora maro ireny lalam-piofanana iray io ary mahafinaritra moa ny fahazotoan'ny mpiofana miditra amin'io sehatra io. Ireo mpianatra navita ny taona fahatelo na ny klasy de 3e no afaka miatrika ny fanadinana. Ny lozao dia nisy ny fitetezana sekoly sy toerana samihafa nanaovana fanentanana. Ankoatr'ireo tanora dia ny ray aman-dreny ihany koa no tena liana andefa ny zanany ho eny anivon'ny sekoly teknika. Ny ray aman-dreny koa izay hoe voentana somatsara ihany koa ny ray aman-drena amin'ny fanentanana n'ilay zaza hoe makaiza moa ny ankizy ahoana ny tanjona tiany ankizy ho atao aty amin'ny fampianarana teknika rehefa mahazo ny diplôma izy dia manana safidy izy na tonga dia hiditra aty amin'ny sehatry ny asa na ambolanoy hiakatra eny amin'ny anjerimanontolo dia ny mahafinaritra fa miaino mihitsy ny ray aman-dreny satria izay koa dia nanentana ny misy fotoana nanentana nyireny ray aman-drenyrena tany amin'ireny sekoly rahavavy ireny. Ireo mpiadina afaka tamin'ny fanadinana nataony herinandro lasa teo iny araka izany no hiditra amin'ny taona voalohany eo anivon'ireo lise teknika amin'ny taom-pianarana vaovao ho avy io. Tombony ho an'ny kominina ambanivohitra Analavory ny fananana velaratany malalaka sy mahavokatra. Mametraka azo ho ivon'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra ato anatin'ny distrika ny Miarina Arivo. Ny profony izany sy nandritra ny tsenabe miroso andehan'ny fahatelo ny 15 hatramin'ny 20 jona teo. Nanasongadinana ireo vokatry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny asatanana mampalaza ny mponina. Nomena ny anarana hoe miroso satria miroso ohatrany asa fampandrosoana dia isaorana antsika mpivarotra tonga maro isaorana koa antsika mpividy. Ny foarana dia iantsika iray lehibe momba ny vokominy hoentina hijerevana ny zavatra efa vita hodidiana ihany koa ireo ezaka mbola tsita isataona isataona raha dimy taona dia intelo taona nyfanesy ny kominina Analavory nanao an'izay foara izay foana iro taona moa dia hitatsika fa nisy ny valanaretina zay miasa teto amin'ny firenena dia tsy afaka nanao dia raha ny kominina Analavory manokana mbola misy mitazona zay efa tratra misy kosa nefa zay mbola hita fa mbola lavitrezaka eo amin'ny fambolena sy ny fiompiana moa anisan'ny mampandeta entany eto amin'ny kominina Analavory moa dia ny fifehezana ny rano satria ireo toadrano na ilay baraza zay efa vita efa tamin'ny taona 70-80 tany ny vita miezaka zany manamboatra nefa tsy araky ny etikoaratery dia mba mangataka zay mba tokony misy koa ihany koa ny toadranona ny baraza manarapeny satria ny terrain efa misy ny sekolo efa misy.
Marina fa ity commune na Lavory ity no lehibe sy maripona indrindra ato anatin'ny distrika ny Miarina Rivo miaraka amin'ireo vokitany miisa 20 ao aminy. Ho zava-dehibe ho amin'ny fiainan'ny commune ny tsena be satria ahafahana mampitambatra ny hery a, mampiseho ihany koa ny maizy a ny commune na Lavory, ary tsy ambanin-javatra mihitsy fa raha te hampandroso ny distrika ny Miarina Rivo a dia tsy maintsy ny kommune Analavory no ampandrosoana, satria ato no manana ny arena betsaka indrindra, ato no misy ny mponina betsaka indrindra, ary raha ny mpifidy a dia 20% mahery ny mpifidy atao anatin'ny distrika ny Miarina Rivo dia mipetraka eto Analavory avokoa. Zay no mahatonga anay miteny hoe laha matoa ary tsy maintsy ampandrosoana ny kommune Analavory a raha tiana ny ampandroso a ny distrika ny Miarina Rivo eny ny faritra Itasy mihitsy. Nomarihina ny talata 18 jona teo moa ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ity tsena be miroso andehan'ny fahatelo ity teto amin'ny kommune ambanivohitra Analavory. Ankoatry ny fampiratiana ara-toekarena dia nahazoana ihany koa ny fifaninanana ara-kolontsaina sy fanatanjahantena. Araka ny fomba atambahoaka dia mbola ao anatin'ny taom-baovao atambahoaka izao, izay fotoana fandehanan'ny mpanjaka ambolina omby na ny fanosehana ampanjaka. Trano be telo no nanatanteraka izany ny 20 jiona teo, fotoana fanomboana ny fambolembary izay tsy maintsy ny mpanjaka no misandatra izany. Misy ireo fombafomba atao mandritra izany ka amin'ny 200,000,000 fanosehana dia mampandro mpanjaka eny ambinany. Ny maraina dia ampiakanjoana ny mpanjaka ary 200,000,000 idirany ao amin'ny trano be. Milony ho eny amin'ny OCB eny Ambarikosa izay anatanterana ny asa dia manao tsodrano fangatahan-dalana amin'ny razana ao amin'ny tranobe ny mpanjaka. Akademia sanao zagnahary esovanao zagnahary makosiny fa anao nagnano anay olombelona zay napetrako ety ambonin'ny tany ka mizanaka zagnahary tsy agnanongano fahatany satria hiasan'ny tany manapady arak'izay napetrako ao amin'ny razana zay lovana izao. Kamzany araka sy tongo ny fotoany agnery taony ny mpanjaka kamzany dia araka volana teo sy agnanongano fahatany fa sy misy asoina moko anao zagnahary zany fa anao nagnano ny fady anao no nagnano anay olombelona. Aterina amin'ny lakana kosa ny mpanjaka aorian' izay mandeha makeny amin'ny OCB Ambaro. Miverina an-tanàna aorian' izay mamarana ny fanosehana. Isan'ny hetsika hita nandritra ny fanatanterana ny adina CPE teto amin'ny fitoeram-panadinana CEG Mananjary ny herinandro lasa teo ny fizarana sakafo ho an'ireo mpiadina. Nanatanteraka izany ny tao amin'ny fokontanina Ambatolampo. Misy 350 ireo nisitraka izany mba ho fanampiana ireo ray aman-dreny tamin'ny fikarakarana sy fitsinjovana ireo mpiadina mody lavitra. Nagnano esikiti ny fokontany a izay ny entoana sakafon'ireo mpangala CP miisa eo amin'ny 50 eo a, ary ny ray aman-dreny mpianatra sy ny mpampianatra. Ny fitambarany tato zany dia 350 eo no nentoan'ny fokontany sakafony ihany. Tsara marena fa esika manokana natao fotoana Ambatolampo izy ity asa sosialy zay agnampiana ray aman-dreny amin'izao fotoana izao amin'ny andro ity CP ity satria somary lavidavitra Ambatolampo raha avy amin'ny CGT dia Ambatolampo a fo dia tozy tazamadio dia nandray fepetry fokontany mba nagnano tesika ny any ity
sady agnampinany ray aman-dreny amin'izao andro akatony 26 juna izao. Ici moa zany sara marina fa ny angady nanana sy vientana tamin'ny tia dia sora manokana ny dokotera Maurice sy ny vadiny. Nisy ihany koa ny hetsika assistance médicale ho fanampiana ireo mpiadina raha sendra nisy tsy fahasalamana nandritry ny fanatanterahana ny adiny. Omaly alahady 23 jona tamin'ny ray ora tolakandro no nivoaka ny valim-panadinana CPE 24/7 ho any teto amin'ny faripedidipam-pianarany Mananjary. 6/70 faingo 5/100 isanjato ny tapa-fahampanadinana izay nahitana fiakarana 6/100 isanjato raha mitata amin'ny taon-dasa. Mpianatra avy amin'ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana no telo nahazo ny naoty ambony indrindra. I Elvina 12 taona nahazo moyenne 5/100 faingo 4. I Cindy 12 taona nahazo ny moyenne 5/100 faingo 3. Ary Steven 12 taona nahazo ny moyenne 5/100 faingo 2. Raha jerena zany izy tia tato amin'ny sisikony Mananjary dia anisan'ny navelom-bolo ny vokatra satria raha nisy mpianatra 3/30 no nisoratra anarana dia ny 6/70 faingo 5/100 isanjato amin'izay no afa-panadinana. Tato amin'ny centre nisy centre 6/50 tadidin'ny sisikony Mananjary dia anisany hoe niakatra zany vokam-panadinana tamin'ity indray mitoraka ity. Nisy ireo mpianatra no efa nanantenany ho afaka saingy nisy kosa ireo tena tsy nanampo izany. Afaka sa tsy afaka? Afaka sa tsy afaka? Dia ona fiasaim-pozo? Efa nampizinao sa tampoka be? Tampoka be. Mankalaza ny 50 taonany ny fiangonana Adventiste mitandrina ny andro fafito eto Masindrano Mananjary amin'ity taona 24/7 ity. Raha ny tantara dia efa niteraka ny zanam-piangonana Adventiste Andosira sy ny sekoly Sabata Zandriny ao Tsitosika ity fiangonana ity. Lolona 7 sy pastora 4 no nifandimby nitantana ny fiangonana hatramin'izao. Mifalia amin'ny fanantenana, mireta amin'ny fahoriana, mareta amin'ny fivavahana. Io no teny filamatra ho an'ny fankalazana nalaina tao amin'ny Romanina 20:40. Ary izay no mahafinaritra amin'ity fankalazana tia tena tsapa hoe miasa ny fanahy masina fa dia misoratany ao an-damosinareo zany zao a miasoko antoka zany a mandritra n'ity taona ty dia ho filamatra zay mahareta amin'ny fivavaha miareta amin'ny fahoria. Antsakira no nandravaka ny fotoana izay no tanterana ny sabotsy 20 jona teo. Toy hatrany asa sosialy izay efa nafantarana hatramin'izay ny Société Galasse sy ny fikambanana Tsimanavaka izay tarina Andriamatoa Ratimbahoaka Carol ka rendrina vita malagasy 500 mahery indray no nizaraina ho an'ireo zaza marefo ara-pivelomana
teto mananjary hoetina mankalaza ny 50 jiona al natao izao etsika izao fanehoana fa miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana ny mpandrara ny androalo alasinainy fahefatra amin'ny roapolo volana jiona izany hoe andro ray mialohan'ny fankalazana ny fetim-pirenena malagasy ny fahefatra amin'ny roapolo volana jiona izany hoe andray ho iaho teo satria ny ampisy ny ankizy dia hoainy amin'ny toerana vatovavy izay hitondra ny alendry miainga eo amin'ny vizi ka manolotonga ny faty vatovavy natao ty izy fizarana alendrina amboany ty miaraka amin'ny entreprise galasy sy mivady manjanakoa ary eo ihany koa ny association sy manavaka izay mamaly ny teny fangatana natao amin'ny lehibe ny faritra vatovavy hoy izy hoe tokony fanampy ny mpandrara sy ny faritra dia izao esika zao no nataonay mba hifanampiana ny faritra. Nylaza ihany koa ty farany fa mila aseho amin'ny fanampiana ireo mpiarabelona ny fitiavatanydrazany amin'ny efatra amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena malagasy zao fa efatra amby enimpolo taona ny nazaintsika ny fanatanjahantena dia hoy ny fanantenana hoe Madagasikara manosy dia izay ihany koa dia mametraka an'izay teny izay hoe isika rehetra miara-mientana amin'ny fankalazana ny Madagasikara dia asehontsika ny lalan'ny fitiavatanydrazana zany tonga nyzara izany ny maraina teo Andriamatoa Karola sy ny vady aman-janany ary ireo mpikambana ao amin'ny fikambanana tsy manavaka itsika ara-panatanjahantena indray kosa no naentina nanamarena atrany ny fankalazana ny fa efatra amby enimpolo taona ny joroany filohan'ny malagasy sy ny nazahoana ny fahaleovantena teto Mananjary omaly 13 jiona sy androany 14 jiona omaly no nanatanterana ny azakazaka ho an'ny kodiaran-droa scooter nahitana sokajo roa standard sy open catal 5 misa eniny ireo mpandray anjara izay samy avy eto Mananjary nahazo ny larana voalohany i Jerishan. Ary arainy jeria igny mila mitarika vonjy maika zany igny bamay tasika amirimorimy igny mampatsikitsiky. Androany maraina kosa no nanatanterana ny mini marathon nenga teny amin'ny sampanan'ny Tsaravary nodina tamin'ny malaza ary ny farateto bazarbe izay mirefy 7 kilometatra efatra ambin'ny folo ireo nandray anjara ka i Gaël no voalohany izay navita ny azakazaka tao anatiny 8 minitra sy 20 segondra. Ny taranja baolina kitra ampasika na beach soccer kosa no namarana ny hetsika ara-panatanjahantena ny tolakandro teo. Mitana anjara toerana lehibe amin'ny fampiroboroboana eo amin'ny lafin'ny toekarena eto amin'ny kommuna ambanivohitry Behenjy distrika Ambatolampy ny seha-piariana Tamatavy na ny foie gras tokantrano manodidina ny rivo mahery no efa mivelona amin'ity seha-piariana ity eto Behenjy amin'izao fotoana izao. Ho fanohanana hatrany ity seha-piariana ity dia nisy araka izany ny tsena be ny Tamatavy andia amin'ny fahatelo teto Behenjy ny herinandro teo. Behenjy izay kommuna mitana ny larana voalohany amin'ny famokarana ny Tamatavy manerana amin'ny Madagasikara tanjona amin'izao hetsika izao ny mampiroboroboana ity seha-piariana ity manerana faritra Vakinakaratra. Eto Behenjy a no fohibehan'ny famokarana ny atao hoe foie gras eto Madagasikara. Raha ny lalam-barotra dia efa manomboka mivelatra ilay sehatra satria tsy eto Behenjy ihany no andefasana ny vokatra fa ao ihany koa ireo tanàn-dehibe toa ny renivohiparitany a Antananarivo a Vakinakaratra eny efa misy atao anatin'ny mpikambany plateforma ary a andefa vokatra any amin'ny faritra alavitra any misy any Vakinakaratra. Raha ny makasika ny eto Behenjy manokana dia raha ny foie gras no resana dia mahavokatra hatrany amin'ny efajato na dimanjato kilao isan-kerinandro
ny eto be enja mbola misy anefa ireo olana sedra indreo mpisehatra ao anatin'ity sehampiariana ity toy ny fahampiny fototra avitrasa sy ny akora fototra sakafon'ireo vorona. Ho fanarenana izany dia nisy ny tatsoroka avy amin'ny ministera fambolena sy fiompiana. Ny ministera moa dia manohana mandrakariva ny mpamokatra. Manana tetika samaro moa ny ministera. Azo atao ny manampy azy ireo mba hahazo famatsiana sy fanampiana amin'ireny. Ny manaraka efa niomanana efatra amin'ny volana maromaro izay ny afana manorina eto Behenjy ny tsenan'ny vorona. Ary afaka manohana ny amin'ny fiaramiasa ny tsy miankina sy ny fanjakana ny afahana mampanara-penitra na manorina abatoara mihitsy moa zany ho an'ny vorona mba hanamorana zany ny famindranana ny atimborona matavy mankany ivelany, satria mila fantatra daholo hatrany amin'ny sakafo hoan'ny biby hatraty amin'ny abatoara monona sy ny fikarakarana azy raha te hakan'izay tsena iraisam-pirenena izay tsika. Omaly no andro farana nanatanterahana ireo lalao fiadinany larana fahatelo sy fahaefatra ary ny lalao famaranana ho an'ny sokajy lehilahy sy vehivavy amin'ny lalao nasionaly basket NNA zone centre izay natao teto amin'ny kianja mitafo Antsirabe faritra Vakinakaratra. Miisa folo ireo ekipa nandray anjara tamin'izao lalao izao izay nahitana ny ekipa avy any amin'ny faritra Atsinanana, Analamanga, Vakinakaratra, Itasy ary Menabe. Raha teo amin'ny vokatalao kosa dia Nakaratra Vakinakaratra no nahazo ny larana fahatelo ary ny fandrasa avy any Matsiatra ambony no larana fahaefatra teo amin'ny sokajy vehivavy. Ny sokajy lehilahy kosa indray dia ny SPC Vakinakaratra no nahazo ny larana fahatelo ary ny NGP Itasy no larana fahaefatra. Teo amin'ny lalao famaranana kosa dia ny Ambitoaolina Analamanga no nandrombaka ny Amboara tamin'ny isa enina amby dimapolo no ny sivy amby efapolo rehefa nifanandrana tamin'ny ekipa JEA Vakinakaratra. Ary teo amin'ny sokajy lehilahy kosa dia ny CNPC no nivoaka mpandresy tamin'izany tamin'ny isa dimy amby sivifolo no ny efatra amby dimapolo rehefa nifanandrana tamin'ny MPC. Ny zotram-pilaminana ny fanatanterahana ireo lalao rehetra ireo ary afaka nikaliana tsara n'le tandro mpilalao izao lalao izao raha ny nambarany avy eo anivon'ny likiparitra Vakinakaratra. Ny sotra tsakany sandava ny lalao teto tsy nahitana olana fa tanteraka somatsara le izy a matotonga amin'izao dingana famaranana izao tsika. Misy fahasamihafana ihany le izy eo amin'ny kleba satria misy ny voa efa ambony ny kleba sasany. Matomo mandray championnat zao ny liga dia misy antony le izy a ampivoatra ny kleba eto a no tanjona ary manetana hatrany ny petit basket mba hiverina izay fankatiavana izay. Nisy ny fiadinany larana fahatelo sy fahaefatra dia tao anelanelan'izay a nisy ny fampilalaovana ireo ankizy a latsaky ny roa ambin'ny folo taona dia mazava ho azy moa ny famarana lahy sy vavy. Mbola maro ireo lalao nasionaly sy iraisam-pirenena izay ho tanterahan'ny federasiona malagasy amin'ny baskety aorian'izao lalao nasionaly eto amin'ny faritra Vakinakaratra izao raha ny fanazavana hatrany. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny talata valo amby folo tsona efatra amby roapolo sy roa arivo lasa teo ny kirimesy lehibe izay afaka lazana ny fa efatra amby enimpolo taona ny folo alinday malagasy. Efa elany tsy nisy an'izany kirimesy ny folo alinday izany ka antony namerenana azy indray ny fanokafana ny kirimesy. Ny fikambanan'ny tafika, ny zandary ary ny polisim-pirenena natao izao fankalazana izao satria efa azo lazaina fa ela ihany angamba raha ho antsika eto Fianarantsoa no tsy nisy zany atao hoe kermesy de elarme izany ka manome baiko no andriamatoa ministry ny folo alinda ny hamerena izany eo alivo ny renivoiparitany misy eto Madagasikara ka dia androany moa zany de naseho antsika amin'ny fomba ofisialy zany fanokafana ny kermesy zany. Nisy ihany koa ny fampiratiana ny fitaovana sy ny fanamihinany reto folo alinday teto alohan'ny makro apasambazaha. Misy moa ny trano hoe fa fampiratiana ireo fitaovana izay ampiasain'ny miaramila, ny zandary ary ny polisy ary tsy afa-misaraka amin'izany ihany koa nefa ireo vadina miaramila sy ny vadina zandary ary ny vadin'ny polisy pirenena.
zay misy ny fikambanana moa zany a mandeha izy ireo a voanivy ny entité tsirairay avy tao anatin'izany moa ny vehivavy zany no napiseho a ireo sanganasa vita nanomboka ny talata valo amin'ny folo jona lasa teo ny kerimeso ny folo alinday malagasy ity ary farany fa enina amby roapolo ny volana jona ho avy izao. Mampikaiky ny mponina kifafalay efa taonany maro ny vakitrano saika isan'andro dia misy ny taritra tonga ny ivin'ny vokitany amin'ny halabotry lasibatra amin'izany halatra biby fiompy isan-karazany raha ny fanazavana efa nanao antsoavy ireo mponina tamin'ny mpitondra fanjakana ny amin'ny tokony isian'ny biron polisy eny amin'ny vokitany mba iadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana hoy ny sefy vokitany. Fananganana ny fisian'ny polisy dia ny akaiky ny Dobosko eny zay nanaovan'olona fangatana izy io no tsy fandriam-pahalemana misy aty amin'ny vokitany fafalahy dia anangana an'izay vizin'ny polisy zay zany a ny fokontany amin'ny sabotsiriny androany a dia mba manaingy atsika vahoaka satria fananany ambonatsika zany vizin'ny polisy zany a dia atsika vahoaka entanina ihany koa mba hifanampytsika ifanentanana amin'ny resaka fananganana vizin'ny polisy io satria asa ho ataon'ny fokontany izy io dia ifanomezantsika tanana ihany koa. Manentana ny mponina hatrany ny sefy fokontany mba samy homaily fa ny ratsy tsy tery lalana amin'izao katiky ny fety izao amoaka an'le jiro ny mponina kely zany aloha mba hampazava ny tokontanitsika amin'ny alina ireny fa tsika zany dia mila mailo mandrakariva amin'ny asan'ny jiolahy satria katiky ny fety tsika zao a dia ohatrany androany zao efa misy déclaration roa indray tonga ato amin'ny fokontany a amin'ny tsy fandriam-pahalemana misy moa fotoana izay raha nay komity manao fisafoana kely ihany fa tsy dia tsara mampafantatra an'izany vahoaka hoe fotoana manahoana ny komity ny mba manao fisafoana kely ihany ihany fa manantena antsika vahoaka zany e mba hanaraka ny torimarika avy aty amin'ny fokontany amin'ny tsy dia tena atory be zany tsika raha malala fa ririnina ny andro a fa anatin'ny fotoana fanararaotan'ny jiolahy koa alohan'ny fety zao. Nisy ihany koa ny fizarany fokontanina fifalay vatomamy ho an'ny kilonga ety an-toerana amin'izao fetim-pirenena sady fetiny ankizy izao. Aoka ny tena safidiny vahoaka no avoaka ary tsy tokony avilivily hory ray aman-dreny aty Fianaratsoa. Ajao ny hasina ny safidiny tsirairay nandrisy ny fifidianana solombavam-bahoaka lasa teo mba tsy teraka zavatra hafa hoy ireo ray aman-dreny. Aoka hifanatina izay tsy mifanaraka fa tsy zavatra tsy vita ny fampiresahana ahafana mampandroso hatrany ny firenena malagasy raha ny fanazavana. Tsy teo tompona ndraikitra ny ray aman-dreny satria fa niteny tery aloha ary manara-peo koa ny roany hoe oka ny safidin'le vahoaka tena safidin'ny vahoaka no ivoaka zanaka ianareo mpitondra io ny ray aman-dreny a dia araky ny fitenena io zany a dia miteny ny tsy mety ary ndramindray zany sy han'olo bato mafana novinynoviana ka miteny izy androany hoe ianareo mpitondra nasandratra nasolotrotrafony ianareo ka tandremo a tsy manome hasina an'izay fanasina nanomena anareo zay sanatry ny resaka sy ny ray aman-dreny eto ny hiteny hoe navilivily ny vato fantatra ny zavatra misy ary samy mahalala ny tantara nyty Fianarantsoa ty Madagasikara iranao zao engany e tsy ho tonga amin'izay a ny zavatra avoaka anareo mpitondra fa fanazara tanteraka. Ny tafa tamin'ny mpanao gazety ny herinandro lasa teo ireto ray aman-dreny ireto amin'ny tokony halajany mpitondra ny safidiny vahoaka tsirairay nandritry ny fifidianana solombavam-bahoaka lasa teo. Komunina iray anisan'ny mamokatra atao anatin'ny distrika anambositra ny komunina ambany voatra andinina akoatra ireo fambolena maro samihafa ataony tantsaha dia mampalaza ny ity komunina ity ny famokarana voanjo kafe ary indrindra ny voatabia isy ny be ny tanàna ny fanokafana orinasa ahafahana manodina ireo vokatra ireo entina hanatsarana ny sehapiariany ireo tantsaha mpamokatra. Tsena mbokatra androany moa zany androma manga ny lanitra mafinaritra satria tonga daholo ny tantsaha samy mitondra ny vokatra teto a nampisehon'ny vokatra ary varotra koa izy a ny zava-dehibe zany de hoe hita maso a ny zavatra amy mambolen'ny tantsaha ny tadiavitsika zany zao de hoe ny ahafahana mahita ny lalambavitra rehetrehetra mba hahafahany reny tantsaha reny misitraka ny atsembohany velobolo velobolo tanteraka raha misimisy any commune sahala am'izao a fa dia tsaela de tonga mihitsy a
ni atao hoe fampandrosoana indrindra indrindra amin'ny sakafo eto Madagasikara raha maromaro ny kommunina ohatran'izao. Dia eto dia asoana ny lehibe agny amin'ny ministera agny be dia be ny vokatra tiantigna aty a, fa dia mba hifanampy isika anao tansoroka amin'ny hamoahana ny vokatra io. Ny iraika amin'ny 20 jona teo no nifarana ny afoara teto amin'ny kommunina ambanivohitra andinina izay naharitra telo andro samy nitondra ny vokatra teto avokoa ireo fokontany 50 mandrafitra ity kommunina ity, tanjona ny isian'ny fifanakalozana eo amin'ny tantsaha sy ny mpandraharaha. Tonga taty an-toerana ny solotena ny governoran'ny faritra Moromania sy ny prefen'Ambositra, ny sekretera jeneraly ny faritra Moromania tsena be izay niarahana ny asa tamin'ny tranobe ny tantsaha. Ny fandarana asa defi kosa no nanao ny tantsotroka ny arahana ny asa tamin'ny solotena ny avy eo anivo ny fitalavaparitra ny fambolena sy ny fiompiana Moromania. Fomaraina tokony ho tamin'ny enora sasany efa somebiseby teto an-tokotanin-tsekoly ireo mpiadina hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE. Efa vonona izy ireo nitaranja sasanytsasany somary mampanahy toy ny frantsay ny tantara. Français dia manahoana ny matiara fihinandray ny tena hitanareo hoe mety mba ho azo atao tantara. Ireo ray aman-dreny nanatitra ny zanany efa samy niomana hatramin'ny elina ho amin'ny fiatrehana ny fanadinana ary efa vonona amin'ny fikarakarana sy ny fanaterana sakafo. Lay atrehany ny sakafo avy eo agnay zao dia mandeha mikarakara sakafo ho an'ny zareo, magnatitra ny zareo maraina aty dia mikarakara sakafo azy dia magnatitra sakafo ho an'ny zareo ety hiary. Ana fa mahatakapanay ray aman-dreny zay mba sambany magasipy zay zafikeloko zafiaviko dia hatramin'izay dia nalaiky foana hoe miandry aza parapahavitany avy indray miverina dia miandry azikeo amin'ny arivo miantany ve dia mba tiako izoanana korasy izy efa mivoaka dia mahitanao io. Ny lamina tamin'ny ankapobeny ny fanadinana hoy ny lehibe ny fiarapiadidiam-pianarana eto Ambositra sy ny talepatra ny fanabeazam-pirenena tia Moromania efa tomombana avokoa ny fikarakarana samihafa araka nambaran'izy ireo. Isaorana an'Andriamanitra satria tsy nisy lohany olana hatreto a hatrany amin'ny fandraisana ny sujet a hatrany amin'ny fanapartahana an'izay tatỳ amin'ny centre sasokadiny a ary tonga amin'izao marain'izao vita ny debalazy a dia feno tsara ny isa ary dia antenaina izany fa hizotra amin'ny sakany sy andavantsara ity fanadinam-panjakana ity. Koa nambositra moa izany a dia ahitana mpianatra 7238 valo amby 30 sy 8 7 arivo izay miparitaka ao amin'ny centre d'examen 30 manerana ny zapy 8 ary misy eto amin'ny sisiko anambositra no ahitana an'ilay ahitana fahasembanana anankiroa. Dimanjato 8 iray alina moa ireo mpiadina ho an'ny drainina Moromania 8 sy 7 sy 7 kosa ho an'ny sisiko anambositra mitsinjara ny fohibem-panadinana misa 30 ahitana ankizy manana fahasembanana misa 2 raha ny salataona indray 5 taona ny zandry indrindra 3 taona ny zokiny indrindra eo anivony sisiko anambositra. Ny sabotsy 20 jona teo no nivoaka ny falim-panadinana CEPE natratratra any amin'ny 70% no salam-pahafan'ny fanadinana izay niena 500 izany raha oharina tamin'ny taona lasa. Manana anjara toerana lehibe ny famakiana boky eo anivon'ny fanabeazana anisan'ny ilaina ny fanitara-pahalalana ho an'ireo ankizy any an-tsekoly ka tokony homena sehatra amin'ny vaky boky. Eo ihany koa ny fanarahana ny fivoaran'ny teknôlôjia toy ny fampiasana solosaina amin'ny alalan'ny fampianarana azy ireo informatika. Ireo rehetraireo no anisan'ny nanosika ny sekoly FJKM Gracia Ambopierenana Ambositra nanao zava-dehibe ny fanokafana ny trano famakiam-boky na ny bibliotheka sy ny efitrano fianarana informatika eo anivon'ny sekoly. Tran'Andriamanitra mitianio ity satria eo ankilany hoe mamarana ny taom-pianarana fa andaniny ihany koa izay tena zava-dehibe dia fitokanana ny zava-bita izay tsangam-bato ny 20 taona ny sekoly FJKM ecole collège FJKM Gracia eto Ambopierenana Ambositra. Misaotran'Andriamanitra satria tsaroana ny 20 taona lasa niaingata azo tenena hoe niaingata amin'ny tsimisy fa ankehitriny efa manana salina 15 ary ny rota amin'ireo dia noajariana ho salina informatika izay efa voatokana teo ary ny salina ho an'ny biblioteka. Kasa lavitra ezaka ho an'ny 20 taona manaraka raha mbola tsy tonga ny tompo dia ny analebiazana zao sekoly grasy azao ka tsy paralela ray isaky ny klasy tsony fa mba paralela roa indray
ary zay zao no ezahana mihitsy ho amin'ny ho amin'ny 20 taona manaraka. Ny fanatevenana ny salle informatika moa, fanatevenana ny biblioteka moa dia tena anaovana antso satria zany boky zany lafo vidy, arena lafo vidy ny boky a, dia raha antsika mahita ny farafasana dia tena hitadiavana fiaraha-miasa amin'izay manana boky hoenti mampianatra. Tsy nitsahandro roborobo ity sekoly ity tao anatin'ny 20 taona, nisongadina ihany koa ny fahatsarana sy ny fivoarany vokam-panadinana tao anatin'ny taonany fanesy. Ny vokam-panadinana ho an'ny klasy intermédiaire dia tsara, ho an'ny vokatry ny sekoly amin'ny fanadinana CEP sy ny BBC tamin'ny lasa moa zany a dia mampisaotra an'Andriamanitra fa tsy mahamenatra zany no miteny, tsy mahamenatra no miteny satria na izy zato isan-jato na iray ny tsiavaka ho an'ny BBC a hatrany amin'ny 75 à 80% foana, tsy mahamenatra. Notokanana ny alakamisy 20 jona 2023 teo nitsangambato ny 20 taona ny sekoly Gracia FCKM Ambositra, ny efitrano famakim-boky sy ny sekoly fianarana informatika izay ezaky ny sekoly madiodio. Nambara ny talehan'ny sekoly fa ny fanitarana sy ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabiazana no ezaka hotohizana indray ao anatin'ny 20 taona manaraka. Ny EPP Billy Rose eto Ambolomadinika ato anatin'ny sisikon Tomasina voalohany no sekolim-panjakana anisan'ny ratsindrindra raha noharina tamin'ireo EPP hafa misy eto Tomasina noho ny fanterany sekoly. Ity sekoly ity anefa no anisan'ny mandray mpianatra be indrindra izay ahitana mpianatra arivo mahery isan-taona. Miova endrika ny EPP Billy Rose ankehitriny izay voasokajy anisan'ny sekolim-panjakana tsara indrindra raha eto Tomasina taoriana ny fanavoazana izay natao. Ity sekoly Beryl Rose ity dia niorina tany amin'ny taona 1957 dia efa 60 taona zany izy zao, efa elaela efa 20 taona teo no tegna hoe nanomboka dégradé le fotodrafitrasa, kanefa noho ny fikirizana nataon'ny taletsekoly ny fandimby teo dia noho ny fitadiavanay lalana famatsim-bola sy lalana fiarahamombinantoka ihany koa moa zany a dia nataovy andohan-drarazany ity Beryl Rose ity, satria ity a no EPP farany maventy agnatin'ny drainina tsinanana, EPP farany maventy antampitanagnany Tomasina aketo satria mahery ny 700 ny mpianatra mandrato fianarana eto isan-taogno. Misy fotoagnana tegna tafiakatra tany amin'ny 800 mihitsy ny isan'ny mpianatra nivoaka teto, dia misy ny ao amin'ny préscolaire ahitagna efitrano enina, dia ny ambin'izay moa efitrano 20 no ianaran'ny mpianatry ny primaire. Dia niova be zany ny endriky Beryl Rose amin'izao satria taloha tsy ary misy terrain de sport zany tato fa lasa misy terrain de sport izy ity a, afaka atao mix. De ny zavatra tegna nampiavaka anazy ity koa dia nazahonay an'ilay cantine scolaire. Fiaraha-miasa teo amin'ny tompona andraikitra ny fanabeazam-pirenena teto Tomasina sy ny sehatra tsy miankina no navitana ny fanatsarana ny fotodrafitrasa. Fangatahana moa tonga tany aminay tany ny fohibe a dia nitady zay a mpiara-mbonin'akitoka navitana zao fotodrafitrasa zao. Faly zay ay sy aravo satria zao ny zava-bita dia mankasitraka mankatelina drainina tatia Tomasina zay tena niara-niasa kakenay mihitsy a anamaivanina ny autorisation rehetrarehetra amin'ny fanatantarana ny EPP. Ny association AFF moa dia efa eo amin'ny efa fandimy ny EPP no raiketinay nanaovana réhabilitation na nouvelle construction mihitsy miaraka amina miaraka amina mpiombonatoka maromaro. Nitokanana izy maro 20 jona lasa teo ny favitany fanavaozany EPP Beryl Rose eto Tomasina. Mpanakanto maro avy eto Tomasina no tonga nankalaza ny fetin'ny mozika teto amin'ny Alliance Française ny Tomasina ny zoma 20 jona lasa teo. Ny taona 2018 no nankalaza ny fetin'ny mozika voalohany tany Frantsa
ho repikarakara ni etsika kanisany mankalaza izany isika anketriny fivoizana ireo gadon-kira taloha sy anketriny ary avy any ivelany nataon'ireo mpanakanotongana ndray anjara tamin'ny fetin'ny mozika teto Toamasina saingy nisongadina ireo gadona vakodrazana sy kayamba izay mampiavaka ny avy aty Toamasina nisy ny fampifantarana ireo tanora tonga ny atrika ny fetin'ny mozika teto amin'ny alliance française ireo gadona sy mozika ary fitaovana mampiavaka ireo mpanakanto avy aty Toamasina akoatra ny fampisehonan-tsehatra ny fampanakanto a dia misy ihany koa ny fanabeazana ara-zavakanto izay ampafantarana ny olona sy ny mpianatra sy ny tanora amin'izay ny fête de la musique de l'alliance samizao hoe inona natao hoe kayamba inona daholo ny fitaovana ampiasain'ny mpanao vakodrazana mbe tsy misaraka eto Toamasina akoatr'izay inona ihany koa ireo dingana lalovan'ny hira anankiray avy any amin'ny famorona amin'ny mpanoratra azy a atreno amin'ny haino aman-jery ary rehefa miakatsehatra ianao a inona daholo ny teknika pitsopitso ny rehetra tokony ho hainao a rehefa miakatsehatra ianao reo zany mampiavaka ny fetin'ny mozika zay ny karakarain'ny groupement des artistes et acteurs culturels teto amin'ny alliance française miantso ireo mpankafy mozika eto amintsika ry vondro ny mpanakanto sy mpandala ny kolontsaina eto Toamasina mba anome lanja sy asy ny vokatra avy eto an-toerana fa tsy tokony variana amin'ny kolontsaina avy any ivelany dia tsara ny manao antsoavo amintsika aminao mpanao mozika mila homentsika asina ny mozika miainga avy eto Madagasikara fa marina fa misy ny mozika hoentin'ny fanatontoloana fa tsika ihany koa manana mozika sika eto Madagasikara maninona raha voisika tsara mozika tsika dia mivarotra mozika makany ivelany sika fa tsy hividy ny mozika foana avy any ivelany ny totosaina teto amin'ny alliance française ny Toamasina ny zoma raika amby roapolo jona lasa teo ny fankalazana ny fetin'ny mozika ho any teto Toamasina averina ampiasaina indray ireo toby fandanjana entana izay entiny fiara vaventy manomboka avy eo amin'ny seranantsambon'ny Toamasina sy eny amin'ny lalam-pirenena faharoa manomboka izao iverina ihany koa ny fampiarana sazy ho an'ireo fiara lehibe mitondra entana mihoatra ny vesatra tokony ho entiny raha nambarany teo anivony ministeran'ny fitaterana teto Toamasina ny herinandro lasa teo fisoroana ny fahasimban'ny lalana noho ny fitondrana ireo fiara vaventy entana tafahoatra ny vesatra tokony ho entiny no antony ho isa nefa ny fanovana ireo andinin-dalàna sasany mifehy ny fitaterana entana aloha ny fampiarina ny sazy hoe hatrany ny tompony andraikitra efa mipetraka eto amintsika efa tao anatin'ny taona vitsivitsy zay fa nisy fiatoana kely izy tao zay fa efa miverina izy zany zao a dia mila volavolan-dalàna vaovao indray zany ifehezana ny asa atao eny amin'ireny toby fanamarinana ny lanjany entana hoentin'ny fiara vaventy ireny misy anakifity izy eto Madagasikara moa zany amin'izao a ny toby fanamarinana ny lanjany fiara ireny a amin'ny lalam-pirenena misy eto amintsika dia ny volavolan-dalàna ifehezana an'ireny toby ireny zany no ny fanarahana sy mifampiresahana teto androany ny tokony ho atao dia tsy tokony isy vesatra mihoatra ny tokony ho izy andeha eny amin'ny lalantsika eny ary zay ny tena tanjotsika rehetra zany ary zay no mifampiresahana amin'izay mpisehatra rehetra mihitsy hoe samy mba mandeha ny andraikitra manandrify azy a mikasika la volavolan-dalàna mipetraka moa zany dia volavolan-dalàna famaizana amin'ireo zay mitondra vesatra mihoatra noho ny nahazona lalana ka izy io a dia mikasika indrindra ny entana ny entana izay hoentin'ny fiara vaventy zany a dia misy fetra ny fitondrana ny entana ka rehefa mihoatra ny fetra zany a dia tsy maintsy miatra ny sazy amin'izay fioarana amin'ny fandanjahana zay a dia miatra ny sazy ary miatra koa ny fampidinana ny entana eo amin'ny ireo mpitatitra entana fiara vaventy mitatitra entana zany dia ny mombamomba an'izay lalàna rehetra zay a no anisan'ny nanaovana ny fivoriana androany zany a
mafana mamoka lay arrêté interministériel moa zany nofoka miaraka amin'ny ministeran'ny fitaterana sy ministeran'ny asa vaventy nanatanteraka fivoriana teto Toamasina ireo tompon-draikitra rehetra misanana fitaterana entana an-tanety sy an-dranomasina niaraka tamin'ny solotenan'ny banky iraisam-pirenena ny zoma raika amby roapolo jona lasa teo nivoaka ny roa lay latsinainy efatra amby roapolo jona nivaly ny fanadinana CPE tato anatiny sisikony Toamasina voalohany taorina ny fanapana ny noty nataon'ireo mpitsara ny laza adiny ny alahady telo amby roapolo jona lasa teo nahitana fiakarany ray faingo ohatra roa isanjato ny tapafana fanadinana CPE tato anatiny sisikony Toamasina voalohany tamin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity ranoarina tamin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo niakatra raika amby valopolo faingo telopolo isanjato ny vokam-panadinana raha valopolo faingo roa amby telopolo isanjato ny taona telo amby roapolo sy roa arivo misa efapolo ireo sekoly nahazo ny tapafana CPE zato isanjato ka sekoly tsy miankina avokoa izy ireo nahitana fiakarany kosa nefa ny tapahaizanaireo ankizy avy amin'ny sekoly miankina amin'ny fanjakana na EPP tamin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity satria raha sivy amby folo faingo enimpolo amin'ny roapolo ny noty azonyireo ankizy ambony noty indrindra na lorea avy amin'ny sekoly tsy miankina dia avy amin'ny EPP kosa ny larana faefatra sy fahadimy ary faenina zay nahazo noty sivy amby folo faingo dimy amby dimampolo amin'ny roapolo azo fankatoavana tamin'ny alina tamin'ny folofolo tagny zany ny vokampanadinana teto anivon'ny sisiko Toamasina voalohany raha hoarina tamin'ny vokatra tamin'ny taondasa dia niakatra kely satria tapahafana zany tamin'itya raika amin'ny valopolo faingo telopolo isanjato dia eto matoa azo ny vokatra takeo zany a ireo olona ny karakara rehetra tomboka antsika avy any amin'nyray aman-dreny a dia etokoa moa zany ny sisco dia hoe sisco mampiaty dia ny vokatra ho an'ny semato a dia zato isanjato voaka aloha zany igny ny CPE a fa amin'ny eritreretina fa amin'ny zoma famaragnana ny fanadinana BEPC zany a no eritreretina amoahana ny sixième raha tsaivina dia totosaina ny voalohany hatramin'ny fa efatra jolay ho avy zao ny fanadinana BEPC ka misa dimy amby fitopolo sy telonjato sy dimy arivo ireo mpiadina ho an'ny sisikony Toamasina voalohany izay natana fidinany raha noarina tamin'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo ankizy voafonja misa enina tsy mbola ampitaona eto amin'ny fonjany ambalatavoangany Toamasina no afaka fanadinana CPE misa enina izy ireo no nanala ny fanadinana ka afaka avokoa izy rehetra samba no nisy voafonja ny atrika fanadinana teto amin'ny fonjany Toamasina raha nambarany tomponandraikitra tamin'ity taona ty a voasambany raha teto amin'ny fitalavam-paritra ny fandrarahan'ny fonjanytsinanana zany a no nisy zay fiatrehana ny fanadinana CPE zay natao zany izy io a mba tsy olanilany foana zay fotoana ijanonanjareo a ato anatin'ny fonjabe de ankizy mineur lehilahy zany a no tamin'ity taona ty a no niatrika an'izay marina aloha fa reo ankizy ireo a dia mbola tsy voatsara zany hoe mbola miandry fitsarana zany tsika amin'izao fotoana zao karaha tahinika afaka zany zareo avy eo a dia afaka manao fianarana any amin'ny sekoly any amin'ny toerana ny viny agny a na hoe tonga dia manohy fiofananarakasa any amin'ny toerana ny aviany any zay no natao a mba hoentina anatsara ny faripianany a mba tsy iverenany ntsony amin'izay hoe zavatra efa tsy nety efa natao efa tafavoaka ny fonjany roa tamin'izy ireo alohany etrehana ny fanadinana CPE raha toa ka mbola nanohy ny sazyny kosa ny efatra tamin'izy ireo alatra sy firaisina tsikombakomba amin'n'olon-dratsy ny sazy ny ampangana ireo ankizy tsy ampitaona ireo fiaraha-miasa amin'ny tompon-draikitra ny fampianarana sy ny fandrarana ny fonja eto Toamasina no nafana nampianatra azy ireo teny amponja amankizy azy zay a dia mbola manana zo izy a hianatra
satria fantatsika fa ny fianarana dia anisan'ny zavatra anakiray tsy adinotsika ny fiarahamonina mba hampilamina fiarahamonintsika indrama ny firenentsika dia ireo zareo zany a nampirisi na hianatra na de hoe tatỳ amponjara tagnatin'ny fotoana maromaro nanomana cpe enina mirahalaza reoreo a ary ny anako reo fa afaka farovina halasa fa nampirisina moa zany nivena satria niarana tamin'ireo direction régional ny enseignement cisco zany a dia nisy mpampianatra avy any amin'ny cisco a na natevin-dara taty amin'ny fonjany tomasina na mpianatra nanomana ny koro a cpe dia zao moa ataontsika hoe no de vetindra nasakaina afaka izy enina mirahalahy zany hoe ro efatra mbola tomponja fa ndro kosa efa mipetraka ny fianakaviana ny velany voafonja tsy ampitaona misa efatra ihany koa no hiatrika fanadinana BPC eto amin'ny fonjany tomasina ny voalohany hatramin'ny faefatra jolay ho avy izao nanomboka ny alahady telo amby roapolo jona lasa teo ny fiadina izay tompon-daka ny faritra antsinanana amin'ny taranja kickboxing amin'ny tompilalaovana efatra amby roapolo sy roa arivo miisa roa ambin'ny folo ireo kluba nandray anjara amin'ny fifaninanana izay avy amin'ny section telo dia ny section ny Brickville sy Manoro ary Tomasina voalohany ireo kluba nandray anjara tamin'ny fifaninanana ihany no afaka misolotena ny faritra antsinanana amin'ny fifaninanana nasionaly raha nambarany filohan'ny ligue ny taranja kickboxing antsinanana vonina ibata ny amboara amin'ny fiadina ny tompon-daka nasionaly ireo solotena ny faritra antsinanana noho ny fisehany avy teknika vaovao amin'izy ireo ankehitriny hoy ny filohan'ny ligue fa irahantsika malala fa efa antsoa ela dia hiatrika ny championnat national ka izay afaka miatrika ny championnat régional ihany a sy mahazo fandresena amin'izany no miatrika ny championnat de Madagascar manana combattant vaovao izahay a hiatrika ny champion de championnat de Madagascar zay atao atsoatsy a ampolana ambony io ngamba raha tsy diso ka zany retrretretra zany nefa dia misy ezaka natao a tao anatin'ny ligue ny faritra antsinanana sy ny sectionna telo mandray anjara ary anatin'ny herijika matanjaka dia matanjaka raha somary nangatsitsika ny fandraisana anjara tamin'ny national tamin'ny taona lasa satria tsy nisy ny championnat national aoriana zao zany a izay mahazo ny championnat régional dia tsy maintsy hoisy préparation dia somary teritery fotoana ary ny maître régional ny sy ndreo maître ao anatin'iregny kloba regny no tsy maintsy avory a manofana ny pikatoka nahazo ny championnat régional ny tegna koranteo koa satria pikatoka koa ny tegnako a teto amin'ny gymnase ny CGST ny Tomasina no nantetrana ny fifaninanana ny alahady lasa teo Thank you.